Système mafonja e. Tsy hanao resaka sérieux andro any a. Fa tonga saina fotsiny aho tamin'ny resaka restaurant. Nisy publication nataoko teo hoe iza aminareo no efa voa hoe mi-commande zavatra any amin'ny restaurant nareo a. De le calme any mandry foana ny azonareo a. Ah, le calme any mandry foana azonareo fa le olona manodidina anareo, le calme olona manodidina anareo a, milay be daholo. De mitodiky nareo, jerena avy any zany, ianao zany mijery an'le carte aloha de satria le carte le style be ke le anaran'le carte e. De miala avy any le serveur mandalo akaikinao eo, le mitondra an'le calme le olona reo ambadika ary, calme milay be daholo le olona. De hoy za hoe andraso ataoko vidéo ty zavatra ty. Tsy thème hoe ahoana fa mampime fotsiny hoe kay tsy za reo tratran'le izy. De le ireo zany mbola miandry an'le commande satria tsy fantatrao hoe inona marina moa le ato, satria anarana inona moa zany fantaisiste be le anarana anatin'le carte. De ianao zany hoe ty zany mety milay ngamba ty. Voaka avy any le calme de calme any amany foana azy. Ah, le be dia koa nanontany inona moa dikan'le hoe calme any amany. Le izy zay le terme zay no mety aminy satria nazava ah calme ohatr'izao, calme ohatr'izao, zao, zao, fa calme any amany de samy kôpy daholo. Mieritreritra hoe ah, teny ratsy ndray koto zao, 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 fa manemaniny zany ve de teny ratsy e. Ah, de hoy zaho andraso fa resaka kely le resaka fa be de be ny commentaire tamin'le izy tao hoe nareo ve ao efa tratra, efa tratra ny hoe misy zavatra commandinareo a amin'ny restaurant de le ninareo le ratsy be le tselehany fa mijery nareo ny olona any ambadika ary, mijery nareo ary amin'ny rehetrarehetra ary milay be daholo le calme le olona, nefa ny olana de zao tsy fantatrao ny anaran'le le zavatra commandin'le olona hoe inona raha commandiny zareo. De zao koa raha ohatra moa zany efa faifay de efa mailomailo zany de efa tsy micommande aloha fa andraso aloha mbola mijery ramose, mbola mijery ramose, de manao girafe mijery an'le olona de avy eo amizay vao miantso le serveur hoe ninato ohatran'ry zay ny hitako vahaolona tena milay a. Fa rehefa micommande igny ianao, rehefa azo le calme any amaniny iny a, de tsy afaka hiteny intsony ianao hoe avereno na hoe hoaninao iny a, efa voky ianao de hoe commande an'ry, tsy possible. Fa ny tena fikany zany a, atoro hevitra ho antsika rehetrarehetra satria tsy za rery ny tratra, tena tsy za rery mihitsy ny tratra, hitako ao am'le Facebook eo e, tena be dia be mihitsy ny tratra hoe zavatra commandinao tsy raha manjary mihitsy. De le izy koa ty resaka restaurant ty, za moa zany miasa tamin'ny restaurant des années zany, ny hôtel restaurant, za manamboatra ny menu, manao traduction ny menu amin'ny teny frantsay, amin'ny teny anglisy, amin'ny teny allemand. Za mamadika an'ireny de fantatro tsara hoe inona daholo ny anatin'le menu na ohatr'izao zao zao zao. Fa io a de tena tsy ino moa zany, de mbola mahatanavo ahy zany io resaka restaurant io e. Za pro fa za tanavo rehefa mankany amin'ny restaurant, satria ny mahatanavo ahy de zao le kalina zatra ahy hatramin'izay mbola kely a, reny ihany ny hitako matsiro, fa tena tsy mety amiko le restaurant luxe be reny. Tena ina moa zany le kaly ve zany nasila décor, misy ino moa zany trois étoiles, guide Michelin, tsy haiko Paul Ducasse, tsy haiko iza daholo, ny cuisine tena raitra be a, manao réservation am'zany 6 mois à l'avance manao réservation, fa tsy hitako zay ilana azy raha za manokana, satria za zany tambanivohitra zany, resaka restaurant de tambanivohitra, tsy hitako mihitsy zay lalan'le le kaly amy restaurant goavana be. Alana zareo avy any le kaly, marina fa bien décoré, marina fa tena soigné, tena exquise, tout et tout a, fa tena ohatran'ny taitsaka ve le kaly io, tsy hitako mihitsy zay dikany. Fa ny anay le mandrapaka ihany, le tonga de. Inona moa zany mix grillade, grillade mixte viande na grillade mixte poisson, fruits de mer, ohatr'izany zao. De zay raha tanaviko zay raha tambanivolo, de zay de mety aminay a. De inona moa zany, nanandrana nandeha amin'ny restaurant tena eny zany be, lafo be reny, 500 € ny menu a, 500 € a. De tena anao zany manomboka hatratrany amin'ny entrée fa karazany firy. De tena inao zany misy serveur auberge ny filazany zareo azy, misy serveur, misy tsy haiko fito angambany no miserviranao reo zany milavidavitra reo, fa mijery zay ataonao mihitsy reo. Vao mandray inona moa zany, vao mandray zavatra reo fa miazakazaka serveur, ohatra vao mandray sigara reo fa miazakazaka mamelona sigara reo le serveur, tena hoe attentionné aminao zany e. De za tsy morevindrenao ve jereny misotra ampiakarinao izy etsy mijerijery, tsy mety aminay reny e, tsy mety aminay reny. De avy eo zany ohatrany hoe mandeha ny entrée, de avy eo misy plateau de fromage, plateau de fromage fotsiny a, efa inona moa zany, chariot ray manontolo. De ataonao inona fromage chariot ray manontolo? Ataonao inona? Ahoana ny fidiananao an'ireo? Sady zay a, na ohatry zany ange ny kaly be de be isan-karazany eo ne indreo ange tsy alany afa-tsy ray plat ihany am'ireny e. Ein, fa ny anahy de zay raha ohatra zao zany le hitanareo le mandeha mivoyage reny a, de mety misy miteny ah côté mandeha amina bouillie na mandeha amy gargote goty, fa reny na tena mety amiko. Za le makany Italie reny a, de tena tsy mandeha amy restaurant tena ngeza reny hoe continental, européen mikatsy. Za makany amy restaurant italien le tambanivohitra reny, le produit iny mbola milay be, ny salade frais, ny tomaty rehetrarehetra, de avy eo le kaly le ohatran'zay tany inona moa ty, lac de Simione angamba le teo tamy nosy, de tena le trondro voalainay tsy mihitsy iny amboariny zareo grillade sy ny toetoa, de mety amiko zany hoe ianao atrano anao afaka manao grillade, afaka mahandro koa trondro, fa hita ihany ka le professionnalisme, le fahaiza manao amizareo. Fa za zany mandeha restaurant, de restaurant ambany classe ny andehanako e, tena sérieux zany, ambany classe. Fa kosa za tsy mandeha fast food zany e, ohatrany hoe tsy fanomezantsiny angamba loatra gasy le mirodorodo any amin'ny KFC any Madagasikara, zesta amy pizza isan'andro isan'andro, fa tsy mihinatsiny fa hoe zay ngamba ny fohaniny isan'andro. Fa na izany koa sara, za zao tena tsy tia pizza, tena tsy tia pizza zany reto, tena tsy hitako mihitsy dikan'le pizza. Fa de tena zava-misy ianao zany de mihinana e, hoe mijery film anao de manao appel pizza, na mandeha anao taraiky be amin'ny efa midy ny restaurant 11 alina, de pizza tsy ohatry zany, fa aleoko kebab, kebab koa za milay. Fa KFC zany aloha de tsy miditra tao. Ino raha le akoho, ino moa zany, poulet pané be iny to anaty menaka be, de hoentina avy any le sakay le mampivalana be iny, tsy mamelo reny. McDo angambany hoe mety indraindray a, eny amy McDrive any de maka an'le ina moa ty, quality tasty, big tasty, anatin'le big tasty a misy double big tasty anatin'le izy a, sady ngeza marina fa lafo le big tasty, fa misy test zay le goût zay zany ndraindray misy daty Suisse, de hoe raclette, goût raclette, goût bacon, tsy ohatry zany. De zay fa za raha resaka restaurant zany tena tsy le izy koa anaraka revina vazaha foana ve, hoe ny vazaha ohatry zao a, fa inao gasy a, de mbola le inona moa zany le vary sy hena matavy, tsy anamamy sy hena matavy na saucisse miaraka amin'ny anandrano reny any no mbola mandeha. De rehefa aty andafy aty tsisy an'izany, de tsy maintsy mandeha aniny. De nandeha nyresaka atao koa, resaka ny intéressé ny olona atao koa tatry mikatolo, de hoe misy olona miinvité anao amy restaurant, misy olona miinvité anao amy restaurant, de ianao ndray ny asainy mandoa rehefa avy eo eny koa za aloha. De be de be koa ny laza fa hoe de be koa voany zany hoe invité n'le olo anao amy restaurant, de tonga amy restaurant anao, de anao ndray no voatery tsy maintsy andoa an'le note zay. Aloha zavatra tsy mety aloha reny e, rehefa miinvité zany de miinvité olona e. Za zao rehefa mi-invité olona de za no mandoa, payeko, payeko daholo ny rehefa za na firy any namako entiko mandeha restaurant na mivoaka, aleoko tsy mandeha rehefa tsy manam-bola fa rehefa mi-invité olona de payeko daholo, payeko. Tsy tiako le hifampizarazara sy hifampikontikonty reny tena ohatran'ny tsy mety ahy. Zay koa moa angamba no mety mba tambanivohitra ahy fa miaraka amin'ny vazaha de efa zany foana. En partage. Le sipa gasy miseho ina moa zany mirevy vazaha be reny. Ah, lehilahy vazaha galant be, hafa mihitsy lehilahy vazaha galant be zao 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 zao. Fa miaraka amin'ny lehilahy vazaha ianao a, en partage. En partage foana amin'ireny. Ah, na iza mi-invite, on va se faire un petit restaurant chérie. On va se faire un petit truc là-bas, ouais, ça peut être sympa, ouais, on va manger un bout, on va manger un bout, on va boire un verre, na on va boire un verre miaraka amin'ny vazaha de on partage. Le bandy gasy foana ny haratsiana e, haratsiana fa bandy gasy kosa rehefa mi-invité tena mi-paye, tena mi-paye ny bandy gasy. Fa misy koa moa zany sipa any Madagasikara koa moa misy koa ny sipa gasy koa tsy mahalala fomba, rehefa invitenao izy de mitondra namana, mitondra namana hoentiny cousine, no entiny rehetra rehetra rehefa any amin'ny tanana de bon, revy hafa ndray iny e, revy hafa ndray iny. De inona koa le saika tenako teo? Aa lasa lavalava ihany aloha video fa be dia be ny tsy manana anona fa zay fotsiny le resaka androany resaka restaurant. Sûr daholo e, sûr daholo.